amin'ny fankalazana ny andro iray sampirenena ho an'ny fanambirozana ny fikambanana tsy entanatsy viaritra ny olo dia manao hetsika nanaon' izy ireo ny finiavany anaokitra ny fanambirozana eo amin'ny lafiny rehetra. Amin'izao fotoana izao dia mbola misy ny fanambirozana hoe no anao ho analika mpikambana ao amin'ny fikambanana tsy entanatsy viaritra ny olo fa miseho amin'ny endrika hafa. Mandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ny fanandevozana ny fikambanana tsy entana tsy varotra ny olo dia ranao hetsika ny amin'izy ireo ny finiavana nongotra sy ny fanandevozana amin'ny lafinyrehetra eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao dia mbola misy ny fanandevozana hoy Mohamed Yamal da mpikambana ny fikambanana tsy entana tsy varotra ny olo fa misehona ny endrika hafa. Ny androany zany tsy nanarina fa journée célébration d'abolition esclavage zay zany ny androany. Ny esclavage zany nakaendrika hafa zanatao zareo hoe esclavage moderne de volanyolo anaty fanadevozina zany rehetra amin'izao fa mivaendrika fotsiny izy de le fisehony endrika samihafa zao no resana teto. Amin'izao zao moa le mpanampanatra anyireo maramizy reny ny fatrana miarana ambanivohitra any na ny sécurité koa misy any de mandeha aritra ny fianakaviana ny olona mba hoe malaka atao de miasa hoe mpanampy ohatra any nefa izy reny dendeha misy tsy matory misy tsy misakafo misy tsy mandeha karano misy tany fianakaviana tsy mahafatra aiza misy azy reo zany miendriky ny fanandevozina amin'izao fotoana miainantsika zao adio a adimaky ny adiozana io tsy vitany entité ray. Zay mahatonga mety le message ensemble on peut y arriver satria ny zava-misy atra amin'izay mahita antsika ny tele mahita antsika ny gazety ka tsy misy fity izy ireo maty any olona tonga zany fa mba misy fanenjena zay na fitorinana ny zavatrafana tetika tsika tsy mety satria manina denonce any nataonareo journaliste mety midenonce any fanakapoa fanjanona akeo ny izy mety misy any mandehana polisy tana gendarme ny enquête fa tsy misy prouve donc tsy sazy zany ny asa araka izany fikambanana io amin'ny gorona sy arovana ireo olona mbola ajandiny izany fanandevozana vaovao izany.